Tadidiko taloha, tamin'ny mbola taloha kely, taloha tamin'izany zay mbola kely a, ho an'izay génération any mety mahatadidy an'izany a, nanao film Tovojay tamin'izany, nisan'izany hoe film hoe fiainana zany angamba ny titre an'ilay film raha tsy diso a. Nisy koa hoe boky mainty, tena lamody be mihitsy zany nanao film zany tany amin'ny fiatombohan'ny taona 2000 a. De tamin'izany mbola nanohana film malagasy daholo ny ataoko hoe fianarana, fiangonana, nanohana an'izany film malagasy zany daholo, satria tany am-pianarana no mivarotana ny billet atao a tamin'izany, tamin'le billet ny Tovojay a. De nandeha nijery film zay tao amin'ny Ritz, Rex, tsy haiko, ao amin'le tsisy mpivavaka taloha tao zay no nijery an'izany film zany. De ohatrany nahafinaritra hoe ah, film gasy, ohatrany efa mba manomboka manao film ny gasy a tamin'izany zay mbola kely, classe de sixième. De ny avy eo koa nisy namoaka film koa iry Tovojay avy eo hoe boky mainty a, zay tsy hitako ato amin'ny internet ato, fa tsy zarain'ireny mpizara film reny angamba n'le izy a. De zao a, efa tena malaza be ny fanaovana film gasy, hany ka ohatra hoe ny olona vao manana caméra de efa manao film gasy. Tsy hoe manaratsy a sanatrian'izany, fa za manokana zao anisan'ny mpankafy film gasy a, ary manohana foana mpanao film gasy a. Misy ny tena miezaka, misy koa nefa manao kitoto. De mombamomba an'izany indray no jerentsika androany a, ny film gasy. Fa alohan'ny hanombohantsika hijery an'le izy aloha, de aza adino miditra ho abonné a, de aza adino koa ny mi-j'aime raha ohatra hoe efa abonné anao a, de aza adino koa mamela commentaire raha mba mahafinaritra anao ny zavatra jerentsika eto, na hoe mampime anao koa. De ao amin'ny Facebook ao a, misy an'ireny karazana ohatrany hoe tapatapaka film gasy kely reny zay tapatapahany ry zalahy. Anisan'ny moa zany hoe somary hoe resaka fimehezana foana moa zany izarany ry zalahy an'le izy a. De izay no jerentsika. Misy an'izay grand maître be zay atao amin'ny Facebook ato a, izay mi-combat be amina bandy, tsy haiko hoe 100 angambandreo. De andrasy jerentsika anie. Tonga de grand maître Michel kay ty, tonga de fokontany ray mihitsy ny tonga amin'ny combat am'le ry. Gay le ino zao, jere niazakazaka be avy any le bandy rehetrarehetra, niazakazaka be avy any daholo le bandy rehetrarehetra. De lasa ohatrany nefa tapaka indray le izy avy eo rehefa miady amin'ity bandy ty izy, tsy hita intsony le bandy miazakazaka avy ary. Tandremo zany grand maître Michel, tonga de hitan'ny olona fa ela be. Eny e, d'accord kosa aloha tsika hoe rehefa mi-combat tsy ohatrany tsy ohatr'ireny, satria ohatrany hoe en film foana ny rehefa miady de wa wa wa, nefa rehefa tena amin'ny tena izy ohatrany sakoroka be rehefa mi-combat. De matetika koa efa tena niady efa ela be zay vao tena matoritory be ohatran'ireto bandy reto. Fa jereo zao ery zalahy efa matory be sady. Gay. Sûr, grand maître reny le tamin'ny mbola kely, tadidinareo le rehefa le misangisangy miaraka amin'ny zandry na zoky, de hoe mifona maître, hoe mifona maître, hoe de io le mifona maître ty jerentsika ty. Za zao sûr fa raha grand maître angamba ny tompony cam teto a, fa raha tsy zany tsy nanaiky ny vonoan'le reo ohatran'io ireo bandy reo. Io izy. Ndanarala ray verina fa misaotra audio. E, azoko ihany aloha hoe tany anatin'ny doublage vao nanao an'izay feo zay hoe terme avereny kely, mety ohatrohatr'izay zao ny ana teo, terme avereny kely audio rehefa le isy combat. De le rôle ohatra na le deba ohatra manamboamboatra vam kely na manamboamboatra moto kely alohan'le combat zany, tonga avy any le adva. Fa eto amin'ity zany bicyclette anjanany no amboarany Bruce Lee gasy e. Fa na izany kosa ary a, combat ny zalahy kosa aloha milay, ahitako hoe. Tena mi-coordonné tsara ny chorégraphie sy ny sisa, fa any amin'ny lafiny teknika angamba mila hatsaraina kely. Ao zay. Saika mba misy resaka kely kozina aminao e. Le doublage kosa aloha rangahy tsy mifanaraka mihitsy le feo a. Mba fanatsarana fotsiny zay. Salama. Ianao moa zany le grand maître Michel? Ie, za mihitsy le izy, fa ahoana? Faly mahafantatra zany. Fa iza moa ianao azafady, de inona ny anton-dianao? Za maître Cowboy a. Zanaky ny procureur eto amin'ny tanàna. De inona ny anton-dianao azafady? Tena ohatran'ny tsy milaingo ny pasinao e. Ah! Fa za naninona anao? Tsy ianao le mampikotrana isak'alahady eny amin'ny jeran-droplanina? Ary tsy ianao koa nidaroka ny bandy keliko teto? Ka inona no tianao hatongavana e? Za darohana raha mahazo. Tsy haiko aloha fa raha eto Madagasikara zao no tena raha ny tena izy raha ohatra hoe zanaka procureur zany tsy combat no nitranga. Be ianao. Satria zanaka procureur dia afaka manafika ety an-tanànan'olona? Za zany mihitsy e! Andananao mandeha dia mbola tsy misy ny olana. Za rangahy tsy miala eto fa ny bandy keliko no darohanao a! Ka ampianaro ary ny bandy kelinao mba tsy hikasy tanàna ray aman-dreny e! Ok zay, maître Cowboy a! Marina zany e, aleo zay pa e. Marina zany e, aleo zay pa. Ein. Ny hitako am'le izy zao mahay mi-combat aloha ry zalahy, hitako hoe azo atao tsara le combat zany, fa le qualité an'le film fotsiny mila jerena kely. Mila mianatra kung fu any amin'ny maître Bruce Lee gasy. De mieritreritra koa aho hoe ahoana zany nanaovan'ny ry zalahy an'izany hoe oia oia rehefa le mi-combat azy ireny zany ao anatin'le doublage zay teneniko zay, afa-tsy eo amin'le tournage. De mieritreritra foana hoe aiza e, tairo alefaso le doublage eo eo lahy eo lahy magnano oa oa oa, hoe mety ohatrohatr'izany zao angamba ny ataon'ny ry zalahy. Ao anatin'izany koa moa, rehefa miresaka film gasy a, tsy hainy no tsy miteny hoe betsaka ny mpanao film gasy zay efa malaza ary efa manana ny maha izy azy. Ao anatin'izany zao ohatra ry zalahy ao amin'ny Scoop Digital, misy an'iry Rajao taloha izay malaza, izay efa lasa Rajao mihitsy moa zany ny anarany nahafantaran'ny olona azy. Za zao tsy mahafantatra ny tena anaran'ny pastera, fa ny Rajao ohatra ny mba fantapantatra ihany hoe tsara fara sa iza iza moa. Ireny zao anisan'ny film gasy azo lazaina hoe culte, classique. De misy Malok'ila, misy koa ny film taloha izay betsaka fa tsy tadidiko, fa Malok'ila aloha zany no tena hitako hoe nampivoatra ny film gasy. Anisan'ny mpilalao tena tiako anatin'ny Malok'ila, ankoatra an'i Rajao sy Pasitera, misy an'i Ralay. Ary tena mahagaga anahy foana hoe manino Ralay tsy mba nanao carrière ohatran'iry Rajao sy Pasitera. Amin'izao manko raha hitanareo eny an-dalana eny, dia rehefa misy affiche, misy affiche-na film, dia tsy maintsy misy an'i Pasitera na Rajao. Dia tsy maintsy misy foana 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 foana. Dia izay foana mahagaga anahy fa manino Ralay tsy mba ohatr'izany? Sa inona no niafaran'i Ralay? Raha mba fantatrao dia mba teneno anahy. Fa Ralay anisan'ny tena acteur mahay sady mampime koa. Mbola mampime noho Rajao ary raha ny fijeriko azy. Dia andraso anie jerentsika e. Nisy fotoana Ralay nandeha tany ambanivohitra be tany hitady volamena le resy Rajao miaraka amin'ny écran plat. Ohatran'ny hoe évangéliste zany Ralay, dia andraso anie jerentsika kely e. Saribantsika amin'ity lampy. Miarahaba antsika ireo noho ny vahiny avy any Amerika e! Saribantsika amin'ity lampy. Ye! Dia tonga hono izy hitondra famonjena! Dia misy ireo vaovao amin'izay ah. Rehefa mbola rehefa avy eo vantao. Ity koa le tsy mahasoa. Saribantsika amin'ity. Faly izy e! Izy hono no tompon'ny lakile e! Ary tamin'izany kay efa nalaza ny tic tac doka e! Efa mi tic tac doly ery. Manao ahoana? Manao ahoana? Tsy angaha dadalahy? Lasa Anjohibe izy. Aiza izany? Toerana fivavahanay. Ndao indray e! Aleo ny andrasana eto ianao. Aleo ary izy jereko any vetivety e. Andao aloha zovina daholo ny entana be dia be ato vao mandeha mody makany tsika ry le vendrana ty a! Alay! Dia ireto ahoana? Volan'olona ange tamin'ilay vidina angady no nividianana an'ireo e! Inona ny raranao an'izany fa antsika anie ny entana dia milamina eo e! Hatray! Lany ny vidina angadin'i Rajao. Ty faralahy aloha fetsifetsy be a. Dia 50 grama zany ny takalon'ny anankiray kosa. Io zao tsy resaka rahalahy fa eto amin'ity sary jerentsika ity izay hitako tena nitravena tsara. Iny izany anisan'ny point fort ny Scoop Digital tamin'izany a. Tena nahavita mihitsy ry zalahy hoe ohatran'ireny film vazaha ireny hoe mipetrapetraka tsara daholo ny décor, ny chorégraphie sy ny sisa sy ny sisa. Izay izao anisan'ny tena mampiavaka be an'i Scoop Digital izay nazahoan-jareo vola be tamin'izany. Sa tsy izany ry Scoop? Eny e, dia ohatrohatr'izay izao momba an'iny an. Ao anatin'ny Malok'ila koa moa, izay foana no hitantsika ao anatin'ny Malok'ila hoe misy fotoana i Rajao fetsifetsy, mametsifetsy an'i Pasitera, dia izay no anisany koa hitako maha Malok'ila ny Malok'ila izany, misy an'i Rajao izay fetsifetsy sy ohatr'izany nefa lery misy fotoana mampalahelo ihany an, dia andraso dia jerentsika ilay nisarahan'i Raly re rehefa ohatran'ny tokantrano maso foana ny an'azy, dia Raly avy eo niaraka tamin'i Bertrand. Pasitera ô! Rajao, ahoana? Fa mila vonjy rangaha. Fa ahoana e? Fa tsika ve dia tsy afaka mifiankinan-doha amin'ny vahiny mihitsy e? Vahiny iza? Frantsay ny ao ambadik'i Raly. Tamin'izany efa nalaza be ny politika hoe ianona ny ao ambadik'i ranona, ho an'ny président taloha izany, hoe ianona ny ao ambadiky ny ranona, ny Amerika atsy, ny Amerika atsy, ny Frantsay atsy, ohatr'izay izany dia mety izay izany no tena nahatonga an'i ry zalahy nanao an'izay zao raha ny fazahoako azy, dia nampiomehy be izany tamin'izany an, ho an'izay ankizy taty aoriana izay tsy maharaka an'izay. Frantsay iza? Bertrand Faiza indray. Soratra aminy dolidoly io trano retraretra. Dia Bertrand. Zay ve zany no nahatonga ny Big MJ nanao an'ilay hoe Bertrand tamin'ity malok'ila ity ve? Tsara ho fantatra koa zay. Andraso anontaniako an'i Big MJ zay raha hitako izy indray andro any raha mifanena izay fa zay mbola tsy mifanena aloha. Hoe zay ve no nahatonga an'ilay re nanao an'ilay Bertrand zegny tsy mahadigny Big e. Zesitiavana amiko io. Iza mahita hatramin'ny tenany koa aza angamba efa nataony antoka. Tsisy an'izany Rajao a! Alamino aloha. Raha tsy vitan'izany izy tiako. Ary sao dia mba le ady tosy tiako koa ny nanao fampirarana tany. Tsisy an'izany hoa! Ny tsy fandraisanao andraikitra nandritry ny dimy taona no nahatonga an'i Bertrand hihatra vadinao. Zay. Tsy nandray andraikitra Rajao a! Nilaozany Raly. Ohatr'izay no nahatonga an-dRajao nialan'i Raly. Matetika koa moa ny lehilahy no tsy mahay mandray andraikitra rehefa ao anatin'ny tokantrano. Dia ialan'i Tsin, lasa amin'i Bertrand Tsin. Eny efa amin'ilay malok'ila moa izany tsy hoe lasa amin'i Bertrand izy fa ohatran'ny nisintaka kely izany Raly dia lasa mpinamana izy sy Bertrand. Izay ny fahazahoako an'ilay izy raha ohatra hoe fa tsy dia tadidiko tsara. Dia matetika moa film gasy rehefa fantatr'tsika ihany ny tantara gasy dia misy foana hoe mpanakarena ratsy saina, dia mahantra tsara saina fa izay foana moa no hitantsika ao anaty film gasy e! Dia izay no jerentsika izao anatin'ity extrait ana film gasy ity izay tsy fantatro ny tompon'ilay izy fa hitako eto fotsiny. Salama e! Salama ô! Ahoana kay ny anareo zay? Tady faly zay. Za zay fa ahoana? Le acteur kosa aloha zany tena ohatran'ny mba tokony mba tsy haiko e, efa tany amin'ny micro kosa ve dia mbola tsy natao milay ihany nefa efa tsy hita ary ny feo miteny an'ilay izy. Nirahan'ny kaomisera zay haka anao. Ndao manaraka anay. An? Fa maninona? Any amin'ny birao letsy fa fanazava. Mba jereo kosa e! Fa naninona ianao? Haingana fa ela be. Sotasota mpanan-karena ve ny gadrainao toy izao? Tsy rariny e. Mpanan-karena ratsy saina. Ina rindra. Mpanan-karena koa misy ratsy saina. Vaovao mafy ry rindra fa Andriamanitra tsy mampitondra an'izay zavatra tsy zakantsika izany. Tapitra fa mangina. Ein, dia izay koa no hitako amin'ny film gasy foana hoe fa maninona no hoe tsy maintsy ratsy saina foana ny mpanan-karena. Mety koa hoe azo atao tantara koa hoe ny mpanan-karena indray no ataoko hoe tsara saina fa ny mahantra indray no ratsy saina. Azo jerena koa izany an. Fa matetika moa izany ny hitako amin'ny film gasy dia resaka cliché foana ny ao anatiny an. Tsy fantatro hoe ny ny mpijery mihitsy ve no mitady an'izay sa ilay mpanao film gasy mihitsy no ohatr'izay daholo ny tantarany. Dia ito moa izany ohatran'ny hoe extrait ana film tamin'ity 2020 ity. Tsy nampoiziko. Aa. Tamin'ity 2020 ity nefa ohatran'ny hoe mbola resy be izany ilay sary amin'ilay izy an. Tokony mba miezaka kely fa hitako hoe azo exploiter-na tsara ihany an. Mba hampivoarana an'ilay film. Dia tahaka izany sy tahaka izany. Ato moa izany efa misy miandry an'ireo mihitsy ao anaty commentaire hoe oviana ity film ity mivoaka fa tsy mety navoakan-jareo. Tsy haiko hoe inona ny titre an'io film io mba teneno anah hoe izay mahalala. Film gasy ny titre an'ilay izy ato amin'ny youtube. Ohatran'izany sy ohatran'izany ny momba ny film gasy a! Aza adino ny manohana ny film gasy mba mandray anjara amin'ireny CD varotan-jareo ireny a! Ho an'izay tena miezaka mba hiezaka koa izy a! Dia ho an'izay koa ny tsy miezaka mba hiezaka koa mahita ny olona miezaka dia mba mandroso ny film gasy dia mahafinaritra anie izany e! Dia mitondra antsika any alavitra any any amin'ny sehatra iraisam-pirenena sy ny any ivelany any a! Dia za moa izany anisan'ny mpijery film gasy a! Dia meme koa aho indraindray, dia manohana hevitra koa aho indraindray a! Dia tahaka izany sy tahaka izany ny video-ntsika androany dia. Amin'ny manaraka indray tsika miresaka zavatra matsirotsiro a! Fa zay aloha ny momba ny film gasy a! Dia amin'ny manaraka indray! Bisous!